Am-pifaliana hatrany ry havana malala no hihaonantsika toy izao mifampizara nofon'aina ary indrindra mandray ny zava-tsoa avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alarobia fito febroary 2024, Banjinantsika lohahevitra hoe Mampitandrina amin'ny didiny Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Henoy ny lalàko, ry oloko, atongilano ny sofinareo amin'ny tenin'ny vavako. Hiloa-bava hilaza fanoharana aho, hanonona teny saro-pantarina fony taloha aho, izay efa rentsika sy fantatsika, ary nambara razantsika tamintsika. Dia tsy mba afenintsika amin'ny zanany, fa ambarantsika amin'ny taranaka ho avy ny fiderana an'i Jehovah sy ny heriny ary ny fahagagana izay efa nataony. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra tena Andriamanitra Ianao, satria Andriamanitra mpitari-dalana. Koa tsy misy toa Anao. Midera sy mankalaza ame voninahitry ny Anaranao Masina izay noho izany, ary dia mahatsiaro ny tenanay koa fa tsy tanteraka, Tompo ô, noho ny fahamasinanao. Manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy hihaino ny mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko faharoa, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa tomotra ny andro hahafatesan'i Davida, Dia nandidy an'i Solomona zanalahy izy hoe, Izaho efa handeha amin'ny lalan-kalehan'ny tany rehetra, koa mahereza ianao, ary misehoa lehilahy. Ary tandremo izay asain'i Jehovah Andriamanitrao hotandremana, handehananao amin'ny lalany, hitandremanao ny lalàny sy ny didiny sy ny fitsipiny ary teny vavolombelony, araka ny voasoratra ao amin'ny lalàn'i Mosesy. Mba ataonao lavorary avokoa izay rehetra ataonao sy izay rehetra alehanao. Mba hanatanterahan'i Jehovah ny teny izay nilazany ahy hoe, 'Raha ny taranakao hitandrina ny alehany, ka handeha eo anatrehako amin'ny fahamarinana, amin'ny fony rehetra sy amin'ny fanahiny rehetra, hoy izy, dia tsy ho diso zanakalahy eo amin'ny seza fiandrianan'i Israely ianao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofonaina ho antsika anio an, Mpanjaka voalohany, toko faharoa, andivo voalohany ka hatramin'ny fahefatra, dia milaza ny hafatra nataon'i Davida tamin'i Solomona zanany izay handimby azy, fa handeha amin'ny lalan'ny tany rehetra izy. Koa ambara eto fa ny zanaka mitandrina ny didin'Andriamanitra dia azo avy amin'ny ray aman-dreny mpitari-dalana. Ny zanaka mitandrina ny didin'Andriamanitra dia azo avy amin'ny ray aman-dreny mpitari-dalana. I Solomona no handimby an'i Davida ho mpanjakan'i Israely. Tanora i Solomona, mbola tanora fanahy ka mila toromarika mba hahazoany mitondra ny firenena. Sarotra ny fitondrana ny firenena. Misy ny ady tsy maintsy atrehina. Tsy afaka mandeha amin'ny herin'ny tenany i Solomona fa mila ny hery sy ny fomban'Andriamanitra. Mila mijoro ho tena olon'Andriamanitra i Solomona, manaraka ny lalan'Andriamanitra sy ny fitandremana ny didin'Andriamanitra. Efa niaina izany Davida ka naneho ny maha ray aman-dreny mitarika ny zanaka ho amin'ny fankatoavana ny didin'Andriamanitra. Zava-dehibe izany ry havana. Fa ny zanaka mitarina ny didin'Andriamanitra koa dia izao, ray aman-dreny mampahatsiaro fanekena. Izay koa ry havana mahatanteraka an'izany. Ny ray aman-dreny mampahatsiaro ny fanekena. Manamafy hatrany Davida fa ilay Andriamanitra nametraka azy teo amin'ny fanapahana ny zanak'Israely dia nanao fanekena ny amin'ny haretan'ny fanjakany mandrakizay. Antoko iray halavorary ny teny fampanantenana. Ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'i Davida, ny faneken'ny zana mandimby azy eo fanjakana handeha amin'ny lalana voasotr'Andriamanitra sy hankatò ny didy rehetra. Tsarovy ry havana, fa manana adidy mandrakariva ianao ray aman-dreny hampahatsiaro ny fanekena efa nataon'Andriamanitra taminao sy nataonao teo anatrehan'Andriamanitra mba hahatonga ny zanakao hitoetra amin'izany fanekena izany koa ka hanana ny tena fiainana avy amin'Andriamanitra. Raiso indray izany ry havana, ahafantaranao izany andraikitra sy adidy tokony ho raisinao izany eo anatrehan'Andriamanitra. N'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay nahafantarinay indray ny amin'ny zanaka mitandrina ny didinao Andriamanitra dia avy amin'ny ray aman-dreny mpitari-dalana, avy amin'ny ray aman-dreny mampahatsiaro ny fanekena. Mivavaka aminao ary izahay hahay hametraka ireo asa filazantsara izao Ny hazakazaka masina tanterahina eo aminao, dia ka hita ianareo tompon'andraikitra rehetra eo amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny Filoha sy ireo Birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa iombonana, ny Sodapatany misy ireo Prezidà Synodaly, ny Fitandremana misy ireo Mpitandrina sy ny mpino isam-batan'olona rehetra eo aminy. Ireo mpitory teny, ireo katekista, ireo mpiandry, mba omenao hery, fahasalamana, finoana matanjaka, aizina mijoro ho vavolombelonao, ary hanaraka ny tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina ho enti-manatanteraka ireo vina ny Fiangonanao, ka hifampitsinjo amin'izay atao hiseho ny voninahitro Andriamanitra. Mivavaka aminao izahay Jesoa ô, vonjeo ny firenenay. Mesaha ianao Fanahy Masina ô eto Madagasikara, sitrano ireo marary, ka omenao fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana ampahezinao izay Azo manjo ary vonjenao ny marefo sy ny zokiolona ary ireo sahirana. Vahao ny olana mianjady aminay. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, amin'ny fianarana, tokantrano, ny fikasanay rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatrinay koa ny hivavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, Homasinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Aza manana inona na inona, fa aoka ny vavahana sy ny fona ambany fisaorana no hitondrao manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.